fampahafantarana izany amin'ny logo a efa misy ny olona natokana anao ny porte à porte izany hoe ampahafantatra bebe kokoa ny logo izany a izay tarihan'ny UNRRM. Misy fomba maro samihafa izany izay anaovanay ny fampahafantarana ny tenanay izany any anivon'ny vahoaka. Tanjona dia anarana ny Antananarivo satria efa potika tanteraka Antananarivo ankehitriny. Ny fanarenana na Antananarivo renivohitra mba hadio a irindra ny fifamoivozana anala ny fako a dia indrindra ny sosialim-bahoaka eto Antananarivo renivohitra. Samy manany fitondran'ny anatanterahana ny propaganda angambany a dia tenanay moa efa vonona efa ela efa tamin'ny 2023 ny tenako a nanao ny déclaration a ka dia mino aho fa efa fantatry ny vahoaka malagasy izany fahavononako izany.